Tombasoa eto amin'ny miezaka manambarany marina podcast iarahanao amin'ny aviazoa ireo fanontaniana ireo tsy afaka mitonona anarana ireo fanontaniana tsy misy mpamaly ary ny fahamarinana izay tsy miankina amin'ny lokom-boasary ny fiaraha-mandinika fiaraha-mihevitra fiarahantsika mihevitra ihany koa là où les promesses politiques sont confrontées à la réalité, où les silences deviennent des questions, et où chaque mot compte. Politique, pouvoir, peuple. Le débat commence ici. Oetiko anomboana an'izy ity angamba dia andaontsika mba hiaraka eno hira anankiray izay mahafinaritra mieritreritra anazy satria mivoaka any amin'ny tanintsika any zao ny atao hoe apamoka goavana be mihitsiny. Ndao aloha ieno an'ity hira ity hiaraka hifalifaly, hiaraka andinidinika hoe inona no tena tiany atongavana amin'izany zavatra izany. Meno finaritra tompoko. Mais a feita Sao ela de michudia Misy amoni misy ambany Umanyani uleria Zay mirodalako any Ichurisa si judia Zay mirodalako any Pasami mazana neti Sizunis pakama Yaranena tamti Tanati futa kamalama Tanati tran fatmi Esa be avukua Itabata balizalaye Yutewe anausua Kanja teksanelaye Nutuwe anausua Kanja teksanela Nuni azunini twerani Ichara mavula be Nisa kafuno nuferani Izane kabekle Ewe la vomidanaka Wetena tata nilaibaka Nefela eva vodaka Lovicina zulaka Nefela eva vodaka Valasa nulu nanilaka Anare Yudkudna Yudik live tao Olympia iny zaraiko taminareo iny manantena fa afantatra reo tsara mihitsy ny zavatra teneniko satria tamin'ny rava tamin'ny alina dia mba nijerijery kely Facebook dia mivoaka daholo ny apamoka. Mahafinaritra ery no mijery anazy satria tsy mila mandeha lavitra koa raha tonga dia mivoaka ho azy le izy ao fety ary tena mahafinaritra nino maheno anazy miodikodina lesy tany ty bainina miodikodiny ty lany ty raha ohatra ka samy fisainana jalamboditsika dia miodikodiny ty tany ty bainina mieritrereta tsara fa ho avy ny andro tsy apozinao alavanao eo amin'ny toerana mahafinaritra sy midoaladoala be iny gâteau sy ny karazany rehetrarehetra ipitsapitsaka atsoatsy ho avy ny apahoaka inona indray reny zavatra hipoaka atsoatsy miandro fotsiny asy zavatra tsy mila mandeha lavitra fa mijery fotsiny zareo samy zareo ihany dia mifamono mifampitoraka ary ihany koa
mifampiteny ratsy mifamono mihitsy ny amin'izao fotoana zao manendrikendrika mifanendrikendrika apilaka ry sy apilaka ry marina ihany le zavatra mba endro satria za tsy mpanao politika firy tsy mpanao politika firy ahako fa nisy teny zay talohan'ity zavatra ty henoko hoe mirecruter zareo reo ka rehefa tsy metimety aminy ianao ka raha mamadika anazy de akipiliny ho aiza re ho any amponjy ho aiza ihany koa mandeha manaraka an'le sambo tsy hita ho aiza ho ihany koa mety ampidirina ao anatin'ny sambo anankiroa mbola tsy lasa ny Iran ary ho aiza ihany koa tsy fantatra tsony zay ataony fa de miandrotsika de meme de mifampitsitsika alohany anombohako anazy angamba de satria misy zavatra miintéressé be anako ana ataoko hoe scandale de l'année pour me permettre ndrasa soroka tsara mihitsy sariko ho hitanareo pour permettre tout faire bonne année 2005 Dubai scandale ho atsika aty Europe ho aty atsika amin'ny tanàna misy any Amerika ho aty amintsika tanàna zay hipetrahana zay ahafahana mipetraka mandrakariva ho an'ny mpanao politika scandale be io feo ny sokatra io feo eniko tamin'ny vidéo de scandale be mihitsy nefa mety tsika hatrany hitantsika hatrany Madagasikara mety tsy mampaninona atsika fa ampisehoaka anao hoe inona ny maha scandale anazy tadidio tsara io titre pour permettre tout faire bonne année 2025 ndao araloha ianao an'ity anankiray ty tsika tamin'ny maraina nahenao an'izy ity de nala helo ndao hiaraka ho jerevantsika ndraiky ty sary ty tsy hito ny tena hidirako androany fa juste mba hoetiko anamafana anaovana mafapana an'ity hitondrako an'ity loha hevitra ty hoe scandale de l'année 2025 ity tena ezahanareo analana ny fenoasina ao anatin'ity raharaha za tena mahita hoe tena kouvrenareo tanteraka fenoasina nefany zahay mametraka tsara mihitsy fa zahay tsy mahalala fa tsy fenoasina aloha tompona andraikitra voalohany indrindra raha izaho mamanionja sonombana tsy mahalala fa tsy fenoasina satria fenoasina vantana nanasany zanako de eo fotsiny zany le izy fa amiko tena raisiko fanamahivanana le zava-nisy tsy zavatra oatra hoe nandrasanay de tena mahavanonareo oatra zany ve le izy hoe io valiny tadiavinareo efa napotra anay le valiny amina resaka voninkazo de rehefa ohatra nareo ka tsy miony de manandrama amiko angamba zany tena tsy mety le izy de aza moramorainareo oatra zany fotsiny araka le teneniko foana hoe aza manao valim-porainginy nareo hoe efa io ny tadiavinareo de zay zany de mionona am'izay ozy izy nareo fianakaviana minao fa reny ianao raha matolo olona tena mitodika aminao manokana mihitsy satria tena nandona natanteraka ny valiteninao tena tsy mety le izy fa aleotsika mba asiana fanajana kely ihany ao anatin'le zava-misy zahay apetrako tsara na iza mpanao politika zay tsy niditra amin'ny politika anareo re tompoko tsy mbola niteny zay tsy nanona anaran-drakoto sy rabe zahay fa mba hajao ihany maha olona nay sy ny enjanakay latsaka fa aza de atao an'izany le izy nareo raviravin'ny mpanao politika anataon'ny fitaovana mivoaka ho azy tsy moramora eto tantara ito cousine io cousine io miteny io cousine de cousine niza ny teny aveo de cousine niza ny teny aveo ifampamatotra eo cousine arono scandale de l'année misy nge ty zavatra am'seo ty mivoaka daholo nampamoaka so de mba manao liberté anazy raha reo mpitondra reo fety misy zavatra tiako ampisehonareo satria mampalahelo be mihitsy le izy ampisehoko anareo le izy satria navoaka ny madame Rina Rakotomanga tsy mahafantatra zany mihitsy raha tsy nanomboka nanao an'ity podcast ty manomboka njerijery tsy moramora izy moa zany mivoaka ho azy le anarana Rina Rakotomanga tao anatiny lay atao hoe Boeing 777 izy ry sasany zany niteny inotsika ny afatra kely nitenen'ny tsisy nahita niny angamba hoe monsieur Siteny zany hoe voalohany indrindra mipanohitra am'izao fotoana zao mpanohitra ho iako mpanohitra sy za tsy mpanohitra za mitery fotsiny de mandinika de mizara aminareo io indray ny hevitra any ndao ho jerevantsika miaraka lay mpanohitra malaza Siteny ngaira joela mihitsy ny tokony diova satria izy mihitsy ny corrompu ary tsisy ministra asa hiditra amin'ny raharaha mafana tahaka an'io raha tsy misy consigne avy any nambarany Siteny Randrena Solonyaiko folo-hevitra fahafito anivon'ny antenimera-pirenena fa kolikoly avolenta no nisy ary tsy afa-miala ao anatin'izany ny fitondram-panjakana kolikoly avolenta ny fitondram-panjakana ty raharahany 777 anankidimy izay mahasarombotra ny Madagasikara. Zavatra tiako lazaina de zao
miezaka amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana te hanadio tena ary te hanilika an'izao raharaha zao amin'ny olotokana tonga dia itsiko hoe hanilika an'izao raharaha zao amin'ny ministra. Hitantsika fanehoan-kevitra nataon'ny madame Rina. Iny fanehoan-kevitra iny sinema natao mba hanadiovana ny fitondram-panjakana. Fandraisana fanapahan-kevitra tahaka ny reny satria aza dinona resaka eto dia resaka firenena anankiray izay ny saksony tandrevana ary ao anatin'izany ny Amerikanina sy Israely. No ary aloha mahafinaritra be le resaka zavatra be da be izy teo tsy misy afa-tsy Andriamatoa bombom marina zavatra teneniny aloha satria ianao raha mpitondra fanjakana voalohany indrindra raha mpitondra fanjakana ianao tsy misy olona afaka manao soniana iny zavatra iny afa-tsy ianao ihany miaccepter an'iny zavatra iny satria ianao no lehibe an'ny gouvernementa fa tsy nga ministra mihitsy. Faharoa nisy resaka teo momba ny madame Rina tsy fantatro mihitsy izy le madame Rina fa fantatro fotsiny le hoe izy le anaran'le tiako navadina izy le malaza be atahorany gasy mihitsy amin'izao fotoana zao je sais pas pourquoi hoe atahorana tsy mahazo miteny mihitsy ianao satria maninona le enjehan'le kolonela tsy haiko navadina io na inona maly avao naheno an'le hoe Rina rakotomanga ary nivoaka ny ampamoaka rehetrarehetra tsy mila mandeha lavitra koa fa tonga dia mametraka fotsiny alohany idirantsika amin'ilay satria scandale de l'année ça pour moi mety scandale amintsika Madagasikara fa ampisehoko anao ny maha scandale anazy. Ditanareo tsara le titre nampisehoko anareo tamin'ny voalohany teo tadio tsara le titre nampisehoko anareo tout permettre ndao tsika hieno hira anankiray tsy miala lavitra tsika désolé le tamin'le anankiray teo satria hira tao amin'ny live ny maly eo tao a France ndao jerevantsika ny anankiray hira anankiray mba ino mifinaritra miaraka aminareo. Fa manino nary anao no mangina tsy miteny nefa vokatry ny atao reny fijaliany reny sy ireo zavatra miseho mandrebireby fanahy mampisandratra ny feo ho sahisahy nahoana no avelanao hisoko mangina hameno ny atidohanao ny hakivina na izao na ianao mioka rano tsy tiana mila zava-baovao mitondra hafaliana mianara miaina mianara misaina ianao mila karakaraina miampitso maraina vaovao aza mety terena na manaiky osena fa saia mitraka rehefa tena tsy zaka mianara miaina mianara misaina ianao mila karakaraina miampitso maraina vaovao tsisy te hialamaina tsisy te hitaitaina fa samy misaina raha izany no ilaina fa ino nary ho ianao no zavatra mitranga na izaho na ianao miandrandra lanitra manga raha hazavana tsy hita mba manangasanga farina mifandritarita mifamely diamanga io fadrodroky ny fiainana
mavesatra babena zay tsy maintsy hiaretana ka sorosorena raha valala be mandry tsy tafandrintsony efa sasatry ny miandry mivaralila ny fony asakasakareo zay mitondra ny tany zay teneninareo tanterao avetrany ny asa vitanareo tsy maintsy isy antany mametraha tantara ho any dimy sy fara asakasakareo no finitim-bahoaka matatesa tsikera rehefa tsisy apoka fa endrena ny miala rehefa tsy tafavoaka aleo alanandrina tozay alam-bahoaka aleo alanandrina tozay alam-bahoaka aleo alanandrina tozay alam-bahoaka eny ary tompoko nafinaritra na nieno an'izany iry zany ara mahafinaritra be misy lanitra manga io arina io arinan'ny siteny io misy lanitra manga io arinan'ny siteny io samy mandrandrana zany lanitra manga zany daholo tsika amin'izao fotoana zao fa tsy hita zany lavitra zany hiditra ao anatin'ity zavatra ty tsika fo miteny ianao dia ao anatin'ity misy zavatra niteneniny tamin'ny fitana ty aloha alam-bahoaka aloha alanandrina tozay alam-bahoaka mela rehefa tsy tafavoaka rehefa tsisy zavatra ainao ao satria 0 sur 20 ao fa tsy tena tsisy nininona vitanareo tena nandritra ny firy taona tsy miteny lavitra ako tsy hoe ratsy ny zavatra nataonao nandritra ny firy taona satria tsika olombelona koa dia tokony heritreritra satria nisy moment tadio tsara nisy moment tamin'ny teteza mihitsy tsy nisy fanampiana mihitsy teo amin'ny fanjakana malagasy tsy nisy ny banque mondiale tsy nisy ny FMI tsy nisy ny fanontaniana baraingo be mipetraka eo ambanin'ny masoko hoe ahoana ny fomba nataon'ny président Rajoelina nandoavana ny karama ny mpiasam-panjakana sy ny main courante rehetrarehetra tao satria tsy nisy ambiny mihitsy ny teo satria ny crédit any gasy dia be tabe matoa manontany anao zafady misy zavatra tsara ho avitany tao fa tsy sincère izy raha teo amin'ny place ny ako dia sahako ny teny hoe zao tompoko ny nataoko zao ny nataoko zao nandoavako ny zavatra rehetrarehetra sy nanaovako ny main courante dia zao ny tazomiko anahako azo ataony miteny an'izany tsy mamenatra mihitsy ny compréhensif daholo reo olombelona reo tsy fantatra hoe ohatrinona ny budget an l'État tsy fantatra hoe ohatrinona ny recettenao anteneniko ao anatin'ny 10 taona sy bilan anao rehetrarehetra tsy fantatra za tsy te hijery fantatra fotsiny vao tamin'ny maraina koa nahita ny madame Rinana metraka hoe tsy afaka manome volany tanànan'Antananarivo zany mihitsy ny fanjakana satria tsy misy vola satria mbola banque mondiale sy ny FMI sy ny karazany fonds monétaire sy ny karazany no manome vola amin'izao fotoana zao donc raha tena mieritreritra ako raha tena mandinika ako raha tena mandinika tsika dia ny karamantsika mpiasam-panjakana na ny karamany siteny na ny karaman'ny président de république na ny karamany izy banque mondiale no mandoana azy donc izy nitrosanao zany satria tsy misy recette manona tsisy recette mandoa trosa ve mandoa impôt rehetra reo olona rehetrarehetra eny amin'ny varotrana eny Anosy be taxi brosy sy ny karazany misy ve mandoa hetra raha vao tsy mandoa hetra reny ahoana ny fomba hidiran'ny recette aminao mandoa hetra ve raha vatomanga ohatrany mandoa hetra ve izy non ny anao ara ny rofiny tsy andoa hetra mihitsy izy tsy haiko izay atorony ihany tsy haiko izay ameny ihany fa ohatra mimanankarena foana ry zareo zay zavatra zay no resahantsika tao anatin'ity hanina ty au fait donc misy zavatra tsara nataony satria tsy hita hoe ohatrany ahoana ny fomba andoavany ny volanareo sy ny karazany rehetrarehetra reny au fait aiza no mivoaka aiza no miditra tsy fantatra fa dia navidy izy aloha tamin'ny teteza mita isorana anazy zany tsy fantatra hoe avy aiza na izy manana source momba zay fa mifahalalako anazy impossible mihitsy nandoavany vola ho an'ny mpiasam-panjakana fa misy zavatra nataony ao miafina na tsy haiko hoe ahoana nataony fa mahafinaritra satria voalohany karamanareo angamba tsisy menimenina antsika hatramin'izay fa kosa mimanankarena ry zareo tadinareo namoaka sary teo amin'ny page Facebook teo mibota be daholo ny kibony dia feno volamena ao reny dia tadinareo le teny le iza moa le anankiray re tsy tadidiko ny anarany ny teniteny foana iza moa tsy be kibo amin'izao fotoana zao
Iza moa tsy be kibo am'izao fotoana zao. Iza tsy be kibo sara ny be kibo. Ny be kibo aty fa tsy mandray vola eny ampelantananao sady tsy nirecrutenao atompoko satria aho inona be kibo ako satria maninona miasa mafy ahako. Miasa mafy ako ary tsy manana rotrany gasy. Zay tonga de teneniko eto amin'ity podcast ako ity zany. OK. Ohatrany somary ohatrany ivoaka am'izay tsika hiditra ao anatin'le atao hoe apamoka. Apamoka satria ozy ahako apamoka satria ozy ahako mivoaboaka daholo na ny ohatrany teneniny sy teny hoe manadio tena amin'ny fomba rehetra ny fitondrana. Tampotampoka eo anao de mahita ny filohan'ny teny miram-pirenena tsy misy andray iraisako amin'ny olona io. Mivoaka daholo ry ministra Rinara Votimanga tonga de mamoaka zavatra tsy apozinao zany mihitsy. Ndao ne ho jerevantsika kely am'izay scandale de l'année. Teny izy teto tena nanomboka ny teny io nasehoko anareo io ny sary io hoe tao anatin'ny taona vitsivitsy maromaro no ny fampiresahako tamin'ilay ministra namako fahiny. Naman'le fahiny kay avelako efa hitanareo izy mametraka fialana fa aza mandresy aza miandry esorina ngalo le ministre tsy mety miala problème moi je sais pas efa nalana ve izy efa nisolona ny premier ministre izy sy ny karazany fa tsy io ny tena tiako idirana aminareo satria efa hitantsika daholo io zavatra io misy zavatra anankiray tena mampalahelo be mihitsy ny scandale ho am'filazako anazy tsy haiko na navoaka ny radio télévision na Madagascar na tsy navoaka n'izany scandale zany fa de za de amoaka an'le scandale satria tsy mety raha ty amin'ny tany mandroso no misy zavatra ohatran'izao ary le fiteniny no tsy tiako fiteninga ministra miaraka nanao fety tamin'ny Rina Ravatomanka. Ndao ho jerevantsika ary zany. OK, io ara le izy. OK. Eto izy de mbola miresadresaka momba an'le anay fa enotsika lay zavatra niteneniny eto. Pour toute la famille, la santé avant tout, permettre de tout faire et voilà. Azafady, averiko kely. Pour permettre la santé avant tout, pour permettre de tout faire. Averiko averiko le izy. OK. Inonareo tsara. pour toute la famille, la santé avant tout, permettre de tout faire. Pour permettre de tout faire. Aiza izy manao anazy any Dubaï. Any Dubaï. Ijanjanona kely eto tsika tompoko. OK. Mba fantatrao ve Andriamatoa Andry Rajoelina? Mba fantatrao ve Andriamatoa Tsay, premier ministre? Firy taona ny nianako tany Madagasikara alohan'ny nandehanako taty. Mba fantatrao ve tompoko fa misy tonga ny 26 juin. Tonga ny faran'ny taona na ny Noël, misy ray aman-dreny mandeha mitoto miala ao an-tranony amin'ny enina maraina. Miezaka mitady vola hitondrana sakafo ao an-tranony amin'ny andro fety. Amin'ny andro fety amin'ny andro fety. Tsy tonga ratsy amin'ny valo alina. Nefa maleza zakely ao an-trano miandry soda fruit, miandry Coca-Cola, miandry vorontsiloza ny 25 premier. Nefa ny ray aman-dreny tsy nitondra. Mindram-bola. Manao ny anina sy ny karazany. Araka ny teneniko anao teo de iza no miantoka ny karaman'ireo olona reo. Trosa ho an'ireo taranaka aoriana satria tsy manana recette Madagasikara. Ampiseho anara manana recette Madagasikara tompoko. Manana recette ve Madagasikara? Miditra ve ny ampo Madagasikara? Ahoana ny fomba andoavanao andreo karam'ireo? Ary veo averiko aminao indray le vidéo. Pour toute la famille, la santé avant tout, permettre de tout faire et 2025 soit une bonne année. Jerevo tsara ako. Averiko aminao indray le vidéo. Pour toute la famille, la santé avant tout, permettre de tout faire et 2025 soit une bonne année. Pour permettre de tout faire, 2025, bonne année 2025, à toute la famille, la santé et tout ça. Ahoana fomba anaovany 25 décembre, 31 décembre, any Dubaï. Nefa ny vahoakanao mahanitra tsy mihinan-kanina, tapaka ny jiro. Ahoana ny fomba andehanany mividy champagne 4 millions ao a Dubaï. Nefa ny ato Madagasikara tsy mihinan-kanina. Na ny Coca-Cola, soda fruit, limonade, na ny vorontsiloza mety manahirana ny sasany. Mety misy mahita efa nangonina hatrany amin'ny 6 mois, 7 mois, 8 mois, fa ny sasany tsy mahita. Ranotsira no haniny amin'ny ariva na mangataka mitrosa ary mihevitra indray ahoana ny fomba merenana an'izany ny apitsony iny. Nefa vitanao vitan'ireo ministra anao vitan'ireo ministra anao no mandeha makany Dubaï mamaky champagne. Vola avy aiza tompoko. Vola avy aiza ny nanakaramanan'izy ireo raha ohatra ka tsisy recette Madagasikara. Vola nitrosa amin'ny Madagasikara raha tsisy recette Madagasikara. Avoa ihany quoi.
ny recette Madagascar sy bilan amin'ny budget anareo nandritra ny 10 taona 10 taona ary ny 10 taona manaraka raha misy recette Madagascar. Ahoana fomba IPN an'ireo olona reo? Ahoana tompoko ny fomba IPN an'ireo olona reo mahavita an'ireo mirenireny tout permettre. Veriko indray le vidéo. Pour toute la famille, la santé avant tout, pour permettre de tout faire et 2025 soit une bonne année. Pour permettre tout faire, tout faire. Waouh. Waouh, rambazay malagasy tompoko mba afaka miteny ohatran'izany. Enfumer la ville est enfumée là. Enfumer la ville hozy izy madame Rinara Kotomanga. Nefa lapsia rehefa tonga ny délestage any Madagascar amin'ny 25 décembre. Scandale io aty Europe. Scandale io tompoko aty Europe raha ministre manao an'izao ka misy délestage any Madagascar na misy fanapahana jiro na tsy haiko ny fiteny anazy. Scandale io tompoko. Tokony mieritreritra ianao. Tokony mandinika ianao. Tokony mieritreritra io mijery tsara hoe ahoana ny fomba fiainan'ireto ministra sy ireo Rinara Kotomanga sy ny karazan'ireo mahavita mamaky ohatran'izany. Na ataoko hoe mpanambola ary zareo amin'ny orinasany sy ny karazany. Mifalalako anazy tompoko aty zao. Mbola ny vahoaka ny madinika sy ny taranaka aty aoriana mandritra ny 15 taona, 20 taona, 40 taona no miatoka ny karamana rehetrarehetra ny fanjakana ao a Madagascar. Mba ajao re tompoko ny fahamasinan'ny malagasy ny dignité. Ajao zany dignité zany. Fa aza atao tsinotsinona ny vahoaka. Zao re tompoko. Ataontsika eno hira anankiray hoentiko amaranana izy ity satria misoky kely anahy izy ino ny atao hoe scandale. Sa sy dipa mihitsy an'izany araka ny tenenareo tout permettre amin'ity. Zany hoe zay tiandrareo atao zany. Tout permettre zay tiandrareo atao amin'ity 2025 ity. Zay tiandrareo atao. Tiana ampidinana aponjy ianao. Tiana mena vola ianao. Maka vola ao anatin'ny Banque mondiale sy FMI dia ho tazomina anazy. Zany zavatra zany no tiany ataony. Iresadresaka foana amin'ity manomboka androany fety fa hiditra amin'ny podcast ako ary tsy menatra mihitsy amin'ny teny aminao hoe voilà mieritrereta tompoko. Kasikarako kulukulu tsara yunuluwasu Madagascar kasikarako kulukulu tsara yunuluwasu Favaka uwani lantra oksain kuchuka Favaka uwani tania tsaro nitumani iranaiti baifankati itiranaiti bayaradi Madagascar kasikaraku kulukulu tsara yunuluwasu Madagascar kasikaraku kulukulu tsara yunuluwasu Iyana unamaku resuntanaku Iyanao ralaichu reluva michu Ifienana manairana Jalevemba mfali Tuzai fapzali Mifana usua tindri urenifu Mifana utsara wani Madagascar Madagascar kasikaraku kulukulu tsara yunuluwasu Madagascar kasikaraku kulukulu tsara yunuluwasu Favaka uwani lantra Mbatsi kutuka Favaka uwani tania tsaro nitumani Aveloni lasa Famaruni asa Aveloni tsini Fetotan samvaini
Madagasikara, Gasikaraku, Kulukulu Tsara, Yunuluwasu. Madagasikara, Gasikaraku, Kulukulu Tsara, Yunuluwasu. Vavaka huani uluna, Baifameluna. Alohan'ny amaranako anazy dia misy soratra tiako hitanareo eo ambany io hoe sary nanapoaka champagne tany Dubai. Nefa izy rehetrarehetra no samy nanapoaka Dubai tany Dubai. Mampalahelo fa tsy afaka manao ninninina antsika vity. Mirary soa, mirary andro sambatra ho anao mandra-pahitako indray vaovao izay mahaliana, mahatalanjona ary mampiritreritra. Tadio tsara ilay zavatra nyteneniko anao teo hoe mampatahotra ty fiainana ity pour permettre tout faire. Scandale zany zavatra zany tompoko. Scandale zany aty Europa. Mampiditra apontsy. Tadidinareo ny zavatra nahazo an'i Sarkozy. Mampiditra apontsy. Une fois fotsiny izy vitany ny fifidianana tamin'ny voalohany. Nandeha nihinan-kanina teo amin'ilay restaurant matanjaka be dia vitany aminy. Maninona ny any amintsika samy teny zavatra ohatran'izao hoe pour permettre tout faire, de tout faire. Bonne année 2025 Dubai dia afaka madio reny olona reny. Ary maninona madama milaza fa fanapohana champagne nefa izy nandray anjara tao ihany koa. Dia mifanalika ohatran'izany zareo. Misaotra tompoko. Mirary herinandro andro sambatra ho anao. Là où les promesses politiques sont confrontées à la réalité, où les silences deviennent des questions et où chaque mot compte, politique, pouvoir, peuple, le débat commence ici. Amanara Kandaitubku.